Miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy indray ato anatin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity anolorana anao sady ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka ary ny fironana ankapobeny ho an'izay toetry ny andro izay ihany amin'iny herinandro miditra iny. Ao anatin'izay ary dia raha ny fironana ao anatin'ny herinandro no resahana dia saika ny tsokan'ny andro izay malefaka no tena handrafitra ny Mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy ny avaratra Sanan'Nosy izany no saika ahitana orana miatoato fa ny faritra ankoatran'izay dia ho maina tanteraka. Raha ny mahakasika ny maripana kosa dia hisokasokatra ny lanitra na dia aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany aza fa ny aty Anjavona vao maraina izany no hisy ho an'ny faritra sasantsasany amin'izay Madagasikara rehetrarehetra izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny mety ho toetry ny andro rahampitso maraina. Ahitana orana miatoato ny aty amin'ny morontsiraky ny tapany atsimon'i Sava, morontsiraky ny Analanjirofo sy Ambatosoa ary aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ahitana rahona vitsy aty amin'ny Alaotra Mangoro any Analamanga, ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny ataontsika hoe orana malefaka miatoato aty amin'ny tapany atsimon'i Sava, morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo Toamasina. Ankoatra izay dia masoandro mibaliaka hatrany no tena mibahan-toerana. Tombantombana eo amin'ny maripana kosa indray dia anodidididina ny 21 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, Morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius, morontsiraka andrefana kosa 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Any Mahajanga aloha no tena mafana indrindra ho an'ny rahampitso, 35 degré celsius. Tohizantsika ho amin'ny tontolo andron'ny talata izay mety ho toetry ny andro izay. Andian-javona vao maraina no tazana aty amin'ny ilany afovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy. Somary mandrahondrahona Aty amin'ny Analamanga, Alaotra Mangoro, ny Razanan'ny Sofia sy tapany avaratry ny faritra Sava, orana malefaka miatoato hatrany aloha ho an'ny Antalaha sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny maripana, hanodidididina ny 21 degré celsius ka hatramin'ny 25 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Misongadina izany ny hafanana aty amin'ny aty amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany aty, 26 eo ho eo ny morontsiraka Atsinanan'ny Nosy mafana indrindra, 27 ka hatramin'ny 29 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Tafakatra hatramin'ny 37 ny mafana indrindra any Mahajanga any raha ny tombatombana. Anarahantsika izay toetry ny andro izay hatrany dia ny tontolo andron'ny alarobia ny 25 jona. Ny masoandro mibaliaka aloha no tena hita mibahan-toerana manerana ny Nosy. Tandrifin-drahona miserana vao maraina ny morontsiraky ny faritra atsinanana, atsimo atsinanana. Ahitana tandrifin-drahona miatoato hatrany kosa ny Antalaha sy Ambatosoa fa ny ankoatr'izay izany dia araka ny nambara teo mibaliaka ny masoandro. Eo amin'ny maripana izany manodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, manodididina 30 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mahajanga hatrany aloha no mafana indrindra 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.